Nandrarahana DTT avokoa ireo fiara eny amin'ny tompo fiantsonana nasionaly eto tapitanana ny Mahajanga omaly larobia faha roambin'ny folo ny volana septambra mba hamonoana ny tsimokaretiny mety hahatonga ny pesta eto tapitanana ny Mahajanga. Ny tomponandraikitra eo anivon'ny ATT na ny tomponandraikitra misahana ny famoivoizany no nanatanteraka io hetsika io. Raha ny tokony ho izy dia tokony indray mandeha isam-bolana no andrarahana ny DTT amin'ny fiara eny amin'ny tompo fiantsonana nasionaly eto amintsika. Amin'ny ankapobeny ho an'ny fiara zotra nasionaly rehetrarehetra dia efa manana ilay ataontsika hoe DTT ry zareo, izany hoe isaky ny telo volana eo a, dia tsy maintsy rarahana DTT ny tômôbila zany mba hisoroana ny fiparitahana valana aretina ohatranyio. Dia amin'izao fotoan'izao zay efa nipotoanan'ny peste dia no hamafisina izay contrôle an'la taratasy ny fananan'ny fiara taratasina fahavitana an'ilay DDT izay. Efa nisy ny fanentanana tany anatin'ny kooperativa rehetra ho antsika teto Mahajanga ho an'ny omaly a, dia efa nisy ihany koa ny fiaramiasa amin'ny avao amin'ny commune urbaine ny Mahajanga ny amin'ny tokony hoe andrarahana DDT an'ireo tompom-piantsonana rehetrarehetra eto Mahajanga izay tokony hanomboka androany. Ihany mpitandro ny filaminana dia efa nilazana an'izany koa ny avao amin'ny polisy ny avao amin'ny gendarmerie a isavan'izay ilay taratasina DDT izay. Ho an'ny ATT manokana tsy mamoaka taratasy autorisation spéciale izay amin'izao fotoan'izao raha vao tsy mandalo any amin'ny BMH ny tômôbila rarahana DDT mba hisoroana an'ilay fiparitahana valana aretina. Entanina ihany koa ny tomponandraikitra voalohany ao amin'ny kômina ambanivohitry Mahajanga mba hanatanteraka ny hetsika fandrarahana DDT amin'ireny ny fitaovam-pitateram-bahoaka ireny mba hisoroana amin'ny mety fiparitahan'ny pesta eto an-tapitanana ny Mahajanga.